Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Aza manahy, aza manahy. Tsy hisaraka aminao eny amin'izay alehanao rehetra tahaka ireo zanak'Israely ny Tompo. Araka ny voasoratra ao amin'ny Eksodosy toko faha-40, andininy faha-38, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Fa ny ra ho an'i Jehovah dia teo ambonin'ny tabernakely nony andro, ary nisy afo teo nony alina, teo imason'ny taranak'Israely rehetra, tamin'ny nandehanany rehetra. Aza mivadi-po, araka ny voasoratra ao amin'ny Deoteronomia toko faha-31, andininy faha-6, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Mahereza sy matanjaha, aza matahotra na manahy azy, fa Jehovah Andriamanitrao no miara-mandeha aminao, tsy handao anao na hahafoy anao Izy. Aza manahy na amin'ny ara-bolanao aza. Araka ny voasoratra ao amin'ny Hebreo toko faha-13, andininy faha-5, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Aoka tsy ho amin'ny fitiavam-bola ny toe-tsainareo, fa mianiana amin'izay anananareo, fa hoy Izy, Izaho tsy handao anao mihitsy na hahafoy anao akory. Mahereza! Mivavaka isika, Ray ô, misaotra Anao aho fa momba ahy sy mampitony ahy mandrakariva Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô.